Ya, misaotra antsika ny fanontaniana tsy takona fenina satria taoriana kely ny cérémonie d'ouverture niny na ny raha nanao teo zany a, teo daholo nareo mpanao gazety, betsaka nareo ny teo, isorana nareo zany a. Dia famezivezy tokoa maramila satria tonga ny baiko zany a avy any amin'ny Semgam, latsaka taty amin'ny directeur sécurité ny Sénat zany a, institution Sénat, ny désarmena ny maramila rehetrarehetra ary mame baiko andreo maramila rehetrarehetra reo a andeha hiverina any amin'ny camp zay ny aviny. Talanjona sy gaga tokoa moa mariniko fa mariny izany eto ambany, eo ambany masoko io any taratasy momba zany. Inona no teneniko? Inona no valiko? Institution de la République ty, adidy sy andraikitry ny fanjakana no miaro ny institution fa tsy raha voarery aloha. Président institution aloha hatramin'izao dia ao anatin'ny tokony irovan'ny fanjakana zany, ary ny firovan'ny fanjakana no nanomezana zay président Sénat teo, Rakotovao io na izy io na izy io, an'zany fiarovana zany, satria zay a ny sata républicain. De mahagaga hoe inona ny antony a, tsisy milaza ny antony moa ny président Sénat, tsisy ny antso momba an'izany a, fa baiko maramila fotsiny ny midina ao am'le directeur de sécurité ny fanatanterahana azy. De maramila moa zany ny tonga fa de eno amin'ny telefôniny ihany koa zany a, fa dia anao ohatr'izay ihany koa ny polisy, ary ny polisy ary to raha ny telefôna natao teo a de milaza hoe indrindraindrindra reo tokony le garde rapproché moa zany milazana azy, le garde rapproché inona daholo zany? Mipetraka ny fanontaniana ka dia miangavatsika mpampahalalam-baovao zany ampilaza zany fa tsy hitafenina moa zany nareo zao, ary zay jambona tsy niteny a de fa hitanareo le vaovao, satria de fa nitaterana moa zao ary tena natao mihitsy a, lasa any ny olona narizany tolo ny basy rehetrarehetra eto am'ty fitaovana, eto am'ty Antenimierandoholona ity a, na ny any an-tranoko zany a, ny any aty a, dia efa lasa daholo na ny olona zany a na ny fitaovana rehetrarehetra. Fanontaniana mipetraka moa zany dia inona ny tiana atongavana, inona ny tiana atao, inona ny fahotan'ny Sénat? Ny hevitra tsy mitovy, inona zay ny fahotany Rakotovao? Apetraka moa fanontaniana satria tsy manana valiny mihitsy ah. Misy miahiavy e fa anongam-panjakana amin'inona? Tsy miara-Kotovao zany, ary zany efa tsy voky foana fa ny hevitra tsy mitovy a dia miteny satria démocratie ty a mbola zay ny aintsika. Ka lasa fanontaniana be da be le izy satria milohan'ny fihetsika ataon'ny fanjakana zany a dia manontany ny premier ministre mihitsy ankehitriny hoe zay ve zany fitantanana ny firenentsika, satria samy institution de République ary adidiny ao amin'ny bataillon ny ao amin'ny primature ny miantoka an'izany sécurité ny institution de la République zany. Mahatonga ny fanontaniana ankehitriny hoe tsy institution ntsony ve zany, tsy président institution ntsony ve zany ny président ny Sénat? Zay zany ny zava-misy am'izao fotoana zao a, voamarina zany, azo amarinina zany a, fa vaovao mari-pototra.